Indrer, tompoko lahy sy tompoko vavy, manolotra ny arabo antsika rehetra any an-tokantrano any, tonga soa ato anatin'ny fampalalam-baovao ara-panatanjahantena isika ho amin'n'ity arivany alahady ity. Manasanao anaraka ny tanjaka hatramin'ny farany sy avetrany dia idirantsika ny vaovao ara-panatanjahantena nitsongadina, satria dia nahazo vokatra tsara isika nandritra n'izay herinandro izay tao anatin'ny tontolon'ny fanatanjahantena ity. Ny anomboantsika azy dia ny eo amin'ny tontolon'ny bras de fer no hitondrantsika azy voalohany, dia medaly misa dimbe zao no asika malagasy nandritra ny fiadina ho tompon-dakan'ny Afrika izay nitanterahana moa zany tany Nigeria. Telo no solotenantsika tao anatin'izay fifananana izay, ny sokajy maromaro izy ireo, sokajy telo samihafa. Nao raha antsika ao anatin'ity andindindy vaovao tena nahoana sy nanahoana izay fiadina ny tompon-daka ny Afrika tany Nigeria izay. Medaly misa dimy no azon'ny Madagasikara nandritra ny fiadina ny tompon-daka ny Afrika amin'ny taranja bras de fer izay natao tao Lagos, Nigeria. Tsara mariana fa telo no solotena Madagasikara tao anatin'ity fananana ity. Toy izao ny vokatra: teo amin'ny fandraisana anjara ny Herilala Rakotony Aina, medaly efatra no azony. Teo amin'ny master mihoatra ny zato kilao tananakavia, medaly volafotsy no azony. Teo amin'ny senior latsaky ny folo amin'nyzato kilao tananakavanana, medaly volafotsy ihany koa no azony. Teo amin'ny senior mihoatra ny folo amin'nyzato kilao tananakavanana, medaly alimo no azony Herilala. Ary teo amin'ny master mihoatra ny folo amin'nyzato kilao tananakavanana, medaly alimo ihany koa no azony. Teo amin'ny sokajy latsaky ny dimy amby fitopolo kilao kosa zay Tahina Etienne no solotenantsika malagasy, dia medaly volafotsy iray no azo nandritra ny fifaninanana tananakavia. Fangafakana moa zany ny medaly volamena izay dia eo amin'ny taranja judo, dia medaly volamena no azony Laura Rasoanaivo Razafy izay nandritra ny fiadina ny tompon-daka ny Afrika sokajy junior latsaky ny fitopolo kilao tao anatin'izay judo izay taranja judo. Raha toa ka medaly alimo no azony Lova teo amin'ny sokajy latsaky ny telo amin'ny fitopolo kilao ity fifaninanana ity izay nitotosaina tao Nairobi, Kenya tamin'ny farany herinandro teo, ary tonga efa teto tanindrazana moa zany zareo, ary tonga nitsena azy ireo ny tompona andraikitra isa sokajiny teo anivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena tarihan'ny Rabarinala Thierry talejenialin'ny Académie Nationale des Sports izay nisy olotena ny andriamatoa ministra Tinoka Roberto. Araka ny efa natsidiko teny ampiandohana teo hoe vokatra tsara daholo no hoentsika ato anatin'ny tanjaka aloha amin'izao fiatombohan'izao ity indray, dia ao anatin'ny tontolon'ny baolina kitra, satria fantatsika fa dia nandeha moa zany tany Seychelles ny Bahrein Madagasikara teo niatrika ny tranona, teo ihany koa niatrika ny fifantsanany kanina amin'ny resaka beach volley, ary fandresena roa sosona no azontsika nanoloana ny ekipa ny Seychelles tao anatin'izay fifantsanana roa samihafa izay. Ao anatin'ny ity fanadihadiny ity no afahantsika malala ny andinidininy bebe kokoa. Sy ny fifanitsanana tranona 23:00 izay nihoana ny Bari sy ny Seychelles ao Mali 20 ny volana Jolay 23:00. Raha ny fizotry ny lalao dia hita ho nanovan'ny firafitrin'ny ekipa teny ambony kianja ireo roa mpanazatra ny Bari tamin'ny fampitsoroana avy hatrany Anina sy Dax ary Berato izay mpilalao tsy afaka ny lalao tamin'ny fifaninanana koza fafarany teo. Araka izany tamboka ny paikady napetraky ny mpanazatra ka naresy tamin'ny sarainy ohatra isika malagasy tamin'ny lalam-baolina maty ny Daxa teo minitra fa 4:20. Pas trouvé qu'un temps rouge devant et ça revient très vite.
Attention à la sortie devant Aroasina et finalement l'ouverture du score qui arrive à la 25e minute de la partie. On sentait cette équipe séchelloise en difficulté depuis un bon moment. Dia kilan'izay dia fandresena ihany koa no azon'ny Barepy lalao baolina kitra ambony fasika na ny Beach Soccer. Raha nifandona tamin'ny CSL ihany koa, da ao anatin'ny fifantsanana kanina Beach Soccer, fandresena dimy noroa no azontsika malagasy. Roa zero maty ny malagasy, maty ny dada amin'ny baolina. Ny alahady raika amin'ny 30 ny volana jolay ho avy izao kosa ny lalao miverina ataon'ny Barias sy ny CSL eto tanindrazana eny amin'ny kianjan'ny Barimamasina amin'ny 4:00 raha toa ka hany mahajanga. Ny 7 aogositra ho avy izao kosa ny lalao miverina ho an'ny kanina Beach Soccer izay totosaina ao an-toerana ihany amin'ny 3:00. Iny makasika niny lalao teo iny ahintsy moa zany fa ny Beach Soccer no tiana ambara tao anatin'izay ary dia vokatra tsara ny tao anatin'iny lalao nataontsika tany CSL iny dia nasa nandray zany toeny amin'ny alahady ho avy izao ny lalao miverina etsy amin'ny kianjan'ny Barimamasina io ihany koa lalao miverina fa 7 volana aogositra ho an'ny Beach Soccer any Mahajanga any no anatanterahana izany. Rantsika ato anatin'ny tanjaka moa zany a dia ny tianambara dia mbola ao anatin'ny tolombola kitra ihany makasika ny stage ho an'ireo ankizy izay hiatrika lalao moa zany a hiditra amin'ny kloba raha ny maromarina kokoa izay ataon'ny akademia ny akitana malagasy a iaraha miasa amin'ny ireo mpanazatra izay nahazo fahalalana avy amin'ny narset certifika avy amin'ny CAF. Izy ity dia isaky ny vacance na ankeo ny fialantsasatra dia misy foana ny formation ataon'ny ireto kluba ireto entina omezana anomezana trakefa ireo petit baolina kitra ndao raha tsika ny andinindininy ary mba hoentina mpiroborobona ary ampiakatra an'ilay tamin'ny baolina kitra eto Madagasikara dia toy ny isatoko ny fotoanany fialantsasatra dia misy ny fampianarana ny fototry ny baolina kitra ho an'ireo ankiziliana amin'izany izay rahany kitana football akademia sy ireo mpanazatra maty ihanina izay nytotosaina mandritra ny herinandro teny amin'ny kianjany alarobi. Antony tena natonga nainanao an'ilay izy mbola tsisy aloha teto Madagasikara fa nikitana football akademia ihany nanao stage de foot a izay hitantsika ny ivelany efa misy nanao an'izay teny anaranay ilay izy ary tena nety tamin'ny ankizy teto Madagasikara. Ny ankizy raisinay a ankizy enintaona hatramin'ny 15 taona tsy mifidy izay ny fahaizany na débutant izy na efa manana potentiel dia mety foana. Tena manomboka amina base mihitsy izany ohatrany hoe ny contrôle passe ohatra fotsiny izay teneniko izay ny tombontsoa azony zareo raha miditra hoe izy latsinay dia efa hafa mihitsy ny fitondra ny baolina mandra-patonga ny zoma famaranana ny stage dia ny potentiel zareo izany mitombo e ao anatin'ilay stage. Ny tombontsoa ihany koa afaka miditra anatina club izy izahay tsy manavaka ankizy na anatin'ny club hafa ary a be diaibe ny ankizy ao anatin'ny club hafa fa manao stage fotsiny dia miverina anaty club ihany. Ny coach atao anatin'ny kitana football academy dia coach diplôme CAF daholo izahay eny zareo ny ao a dia ataoko angamba fa ampy hitondra fampiofanana ho an'ny ankizy izay. Tsy mijany reto Antananarivo ihany ity fampiofanana ny ankizy ny fototry ny baolina kitra ity fa isany koa ny faritra hafa mandritra izao fialantsasatra izao. Rantsika eto anatin'ny tanjaka ny tontolon'ny atletisma kosa indray no ndeha ho resahina dia ny ao anatin'izay fa saingy ny mpiasam-panjakana indray no resaintsika na ny fifaninana regionaly ao anatin'ny AZF eo amin'ny taranja atletisma no entina aminao dia totosa ihany koa ny sabotsy sy ny amin'ny tamin'nyitian'io itya ny lalao famaranana atao anatin'ny izay fifaninanana atao anatin'ny regionaly ny AZF izay teny amin'ny kianjany alarobia teny no anaovana izany ho arahantsika ihany koa ny andinindininy. Totosa tamin'ity faran'ny herinandro ity ny fifaninanana regionaly ho an'ny taranja atletisma ho an'ireo mpiasam-panjakana hita ho maharisika ny mpandray anjara ary saika nahitana solotena avokoa ireo ministera sy sambandraharaha maro samihafa miankina amin'ny fanjakana. Raha ho an'ny atletisma manokana dia niakaratra ny afo teknika sy ny tanjan'ireo mpandray anjara andritra fifaninana ity teo amin'ny hazakazaka 5 metatra, 8 metatra, 10 metatra sy ny 7 metatra.
Nanentana kosa ny filohan'ny section atletisma AZF ny tokony mba hisiny solotena hatrany any amin'ny fifaninana nasionaly ho an'ireo mpiasam-panjakana izay ho atao atoliara mba tsy hijanona fotsiny amin'ny fifaninana regionaly ireo atleta. Ny mandray anjara dia ny mpiasam-panjakana ao anatin'ny ministera sy ny andrim-panjakana sy ireo zanaka ministera, izany hoe ilay organisme ratase. Izay izany no mandray anjara ao amin'ny atletisma AZF. Tsara niveau be dia be ny tanora vao misandratra zany no misafidy anao atletisma, dia tsara koa ny niveaun'zareo niakatra ambony dia ambony. Ny tany mpandray anjara koa moa maro dia maro be. Zay nanaovana azy tamin'ity taona ity hoe deux jours zany nanaovana ny compétition fa tsy sabotsy fotsiny fa natao deux jours. Be loatra ilay mpandray anjarany mpiasam-panjakana ato amin'ny atletisma ny AZF. Ny ato amin'ny sportn'ny mpiasam-panjakana zany a dia miankina amin'ireo patrony ao amin'ny ministerany, fa tsy dia misy hoe zay qualifié fa miankina amin'ny tompon'ny ministera. Fa na dia voalohany ary anao rehefa tsy manam-bola izy hitondranao a dia mijanona, fa rehefa kosa apprécie aketo a mba ho any toliara zany ny ministera rehetrarehetra mba anao tous les moyens zany ny ministera hitondra ny atletany. Nozaraina androany ireo medaly ho an'ireo nivoaka mpandre sy isaky ny sokajy tao anatin'ny fifaninanana regionaly ny atletisma ho an'ny mpiasam-panjakana. Atletisma hatraminy no aresahana dia teo amin'ny laharana fahavalo amby roapolo amin'ireo raika amby efapolo a no nisy ny Sidonia fiadanan-tsoa izay anitokana solotena ny malagasy niatrika ny fiadiana ny amboara maneran-tany ny atletisma izay nitotosaina tao Etats-Unis. Omaly ala amin'ny akatra kianjy izy ka teo amin'ny hazakazaka zato metatra he moa zany a no fepotoana vitany tao anatin'izay, dia 30 sekondra sy fito amby dimapolo apahazatony, ray faingo dimy ray sekondra faingo fito amby folo apahazato ny elany nisy azy sy ilay nizerianina Toby Hamosanina izay nandrombaka ny hazakazaka teo amin'ny osokajy io a ratsaivina, dia telo amby folo sekondra faingo efatra amby telopolo apahazato no record personnel na hoe isa azo manokana, kanefa dia tsy nahavitany izay moa izy zany a tao anatin'ity fifaninanina ity. Na dia izany izy nefa dia mbola manatsaratra ny ezaka tokony ho ataony mandritra ny fifaninanina maro izay mety mbola efandimby a, ary dia hodetotanandratsana moa zany izy, ary dia tsy solotianantsika intsony indray zany ao anatin'ity atletisma fiadiana ny amboara maneran-tany ity. Andrivadika ny tontolon'ny basketball kosa isika amin'izao fotoana izao a, dia makasika ny Afro Basket U18 a izay efa ao anatin'ny fanomanana tsara ny ankoay ny malagasy na ny lahy zany a na ny sokajy vehivavy ao anatin'ny fanomanana ihany koa, mihoana amin'ireo kloba divisionna voalohany eto Madagasikara hoentina nomanana sy anazaratena manoloana ny fifaninanana izay atrehantsika amin'ny faefatra ka hatramin'ny faefatra ambin'ny folo ny volana aogositra ho avy izao izay totosaina eto Madagasikara izay Afro Basket izay ka ao anaty fanomanantsika izao no raha antsika manahoana sy manahoana ny fahavononan'ireo ekipantsika ireo. Mitoetra ny fanomanana Afro Basket U18 ho an'ireo ankoay lasy vavy eo amin'ny taranja basketball, efa niditra tamin'ny alohan'ny fitsapana avokoa ireo sokajy roa ireo amin'izao, raha toa ka tany amin'ny famerenana ny fototrin'ny basket no nifantohan'ny mpanazatra tany amin'ny fiandohan'ny fampifondronana. Anisan'ny nanatanteraka lalao fitsapana fanazaratena nanolona ny ambitola ny ankoay vehivavy raha toka ny GMBC kosa ny fandona tamin'ny lehilahy teny Mahamasina Omaly. Nambaratina ilay teknika nasionaly no basketball fa efa vonona ny ankizy hiatrika ity fifaninana ity izay totosaina eto Madagasikara. Ity zany a lalao fitsapana ho an'ilay vehivavy a, vehivavy moa zany any Antsirabe no manao fifaninana, fa mitovy foana zany a ny fanomanan-tena ho an'ilay ekipa pirenena amin'ilay 18 a manomboka 4-14. Ny herintsika moa zany a misy ka tena misy, satria raha mijery an'ilay ekipa mifaninina zany amin'izao moa zany tsisy azo amin'ny vanina, fa miady ndraiky izy ary vonona vonona zany anomboka mifandraisana. Izy manko izy ireo zany efa dimy amby folo, fa mialoha kelin'ny lalao zany a no mivoaka ilay roa amby folo, zany hoe ino moa zany mba hialana amin'ireo so de sanatria misy maratra, dia izy dimy amby folo vavy zany a mijanona tamin'ny farany manohana an'ilay izay mety roa amby folo lahiny io. Toy izao ary ny vokatra teo amin'ny lalao fitsapana ny sy fanazaratena ho an'ny sokajy latsaky ny valobe folo taona ireo ankoay malagasy, raha teo amin'ny lehilahy ny saraka empolo no enina fitopolo na risy ny GNBC, raha teo amin'ny sokajy vavy kosa dia
Narisi dimbimpul ni embitola nan lona ni asukat vivavi 18, risi tamnisi aval mifapul. Bula mtuerjan kusa nfana zaratin, asu nfana tivina nan takifan rewankizi manda patunga ni afayifat ni vula na augusta wa avizao za etena nfifan nan afro basket u 18. Fa zanzike eo zay resaka basket zay fa andao hivadika mahakasika ny resaka atletisma isika na mamana koa dia ny atleta mihitsy niatrika ireo lalao nosy antsika dia manodidina ny 570 amin'ny 100 arivo mianadahy ireo atleta malagasy hiatrika izay fampivondronana ho fanomanana ny lalao nosy izay izay tanterahana eto Madagasikara. Fanadihadiana. Tapaka nandritry ny filan-kevitry ny ministra fa atleta malagasy 570 amin'ny 100 arivo no hiatrika ny fampivondronana no fanomanana ny lalao nosy 320 izay ho tanterahana eto Madagasikara. Fantatra fa mpanazatra 770 sy mpitsabo 80 no anaraka akaiky reto atleta ireto. Raha ho an'ny taranja atletisma manokana dia miisa 530 ireo delegasiona hiatrika izany. Nambaran'ny filohan'ny federasion'ny ity taranja ity fa efa ela no niandrasana izao fampivondronana izao ary vonona izy ireo niatrika izany. Fa vao mafaly izany ho anay ato amin'ny federasion malagasy ny atletisma satria efa niandry fatratra an'izay na ny federasion na ireo ankizy ireo atleta izay andray anjara amin'io fampivondronana io izay miisa 530 ny delegasiona malagasy miatrika an'izany fampivondronana izany. Dia mizara roa izy ireo, eo izany ny mpanazatra mety eo amin'ny 400 eo, dia 520 izany ny ankizy atleta hiatrika an'ilay fampivondronana. Efa nisy ihany moa izany ny fihoanako tamin'ny ireo tao ministera izany omaly, dia nisy moa fanontaniany hoe aizasaiza foana ny fipetrany a, dia ho ampandaminana ny zavatra rehetra ry zareo izany ary efa dodina ny atleta ka mino aho fa tsy dia ho ela satria raha nisy daty nomena moa izany teo efa tamin'ny tokony tamin'ny volana juin tsika no nandeha io fampivondronana io fa noho izay fandaminana atao amin'ny ministera tsy mifanjakana malagasy izay dia nisy ny fehimorana kely nefa. Raha eo amin'ny resaka fotodrafitrasa kosa dia manan-tena izy ireo fa isy ny fanamboarana ny kianja ho alarobi ahafahana manatratra ny tanjona dia ny mba hahazoana medaly farany betsaka indrindra. Raha ny kianja aloha izany ny antsika dia efa tena reraka tanteraka ny kianjany alarobi izany ary efa ny ministera moa izany efa ambolana maromaro no efa tonga tao a ny jerinetany terrain efa nandrefy ary mino sy manantena fa amin'io LFR io izany angamba no vola anamboarana ny terrain ana alarobi satria efa nasiana resaka taminay ihany hoe ho amboarina ny kianja azo kianja vao izany ny atletisma izay eo amin'ny kianja ana alarobi no anatanterahana azy. Raha momba ny entrainement manokana moa izany a itsika moa izany efa teo hoe manomana foana ny ankizy izany satria misy ny championnat, misy ny championnat d'Afrika efa natrehana teo, ireny izany dia tao ao anatin'ilay fanomanana daholy. Ankoatra ny fietrehana ny lalao ny nosy dia anisany nahazo fankatoavana ihany koa ny fietrehana ny CJSOI izay atao ny 4-10 desambra ho avy izao ka firenena 7 no andray anjara ho anatin'izany. De nosy Comore, Djibouti, nosy Maurice, nosy La Réunion, nosy Mayotte, nosy Seychelles ary Madagasikara. Zay koa no mamarana ny tanjaka amin'ity anio ity a isaorana feno isika rehetra nanaraka ny tanjaka hatramin'ny farany metraka mandrapiresaka mandrapitafa tompoklasy tomokovavy velomatompoko.